La 4G Batelma vous présente Nivavao. Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. Manolotra ho anao ny vaovao. Lavage Kiri. Manolotra ho anao ny vaovao. Lavage Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. Nandefa taratasy fiarabana ho an'ny filohan'ny Repoblika sy ny vahoaka malagasy ny filoha Frantsay Emmanuel Macron sy ny filoha Amerikana Donald Trump amin'izao fankalazana ny fa 7 taona niverenany fahaleovantena izao. Misy 20 mianadahy ireo mpifaninana mpanamory Angidby voaray tao ireny fanadinana natao ny 12 sy 13 volana jona lasa teo. Izy ireo arak'izany no andraindraina hanamorina Angidby rehetra eo anivon'ny tafika Nambakambaka. Manamafy ny fiara-miasa eo amin'ny firenena malagasy sy ny firenena sinoa ny fifandraisana anjarantsika ao anatin'ny feonambehan'ireo firenena misy 9 any Chine nanomboka omaly. Misolo tena ny firenena malagasy amin'izany ministry ny Raharaha-mbahiny Naina Andritsitohaina. Ny ampiakarana hatrany amin'ny 5 isanjato ny tahan'ny fandrarana arabola eto Madagasikara ny fanambin'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra anatin'ny 5 taona. Tsy maintsy amafisina manoloana io ny fametrahana ivon-toerana manakaiky ny mpanjifa. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena anokana hatrany amin'ny 50 miliara dolara ampiasaina hanampiana ny Palestina i Etazonia amin'ny alalan'ny fananganana foto-drafitrasa sy fanabeazana. Paikady izay tsy nankatoavin'ny Mahmoud Abbas. Nadidindreo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko fotoana vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manasanao ary hanaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao dia ankalazaina amin'ny fomba manetriketrika rahampitso ny fa 7 taona niverenan'ny fahaleovantena pirenena malagasy aho tia tanindrazako tia fandrosoana no loha hevitra ny safidiana manokana hanamariana izany raha sonna iamotry. Anakoako eran'anitra gasikara rahampitso mandritry ny fankalazana amin'ny fomba manetriketrika amin'ny fa 7 taona niverenan'ny fahaleovantena pirenena ny hira pirenena malagasy manao hoe ry tanindrazana malala o ry Madagasikara soa ny fitiavanao anay tsy miala fa ho anao doroy tokoa. Teny filamatra no safidiana manokana amin'ity fankalazana ity ny hoe malagasy aho tia ny tanindrazako tia ny fandrosoana. Ilaina zany manomboka izao ny ahafantaran'ny malagasy tsirairay avy ny fireneny hitiavany azy hanomezany asina ho azy. Satria fomba ahoana moa ny hitiavana zavatra tsy fantatra. 7 taona niainana anaty fahantrana lavitry ny fandrosoana amin'ny malagasy. Ireo no hita sy tsapa nandritry ny taona maro. Tsy ho tany saina intsony ny antony tonga izany. Ny fiantanany rehetra manomboka izao na mpitondra na vahoaka miara-miasa no atongavana amin'ny fampandrosoam-pirenena. Ohatra iray ny zavatra mitranga ankehitriny ao Rwanda izay nasain'ny mpitondra malagasy manokana hanatrika amin'ny fankalazantsika ny fetim-pirenentsika ny filohany. Tsy ny filoha Rwandais Paul Kagame irery no niasa ka tonga filamatra na ny fahadiovana na ny fampandrosoana ny toe-karem-pirenena ankehitriny eran'izao tontolo izao Rwanda fa ny fifanamezan-tanana sy ny fifampatokisana teo aminy sy ny vahoaka Rwandais. Fotoana izao iarahan'ny malagasy mientana mifanometanana anehoana tokoa fa tsy toetra ho teny filamatra fotsiny ny hoe malagasy aho tia ny tanindrazako tia ny fandrosoana satria efa vory avokoa ankehitriny ny anatotosana izany. Fanandefa taratasy fiarabana ho an'ny filohan'ny Repoblika sy ny vahoaka malagasy ny filoha Frantsay Emmanuel Macron sy ny filoha Amerikana Donald Trump amin'izao fankalazana ny fa 7 taona niverenan'ny fahaleovantena izao. Ka eto Andriatsilafy sy miantarandrianay. Samy nandefa taratasy firarin-tsoa sy fiarabana ho an'ny filohan'ny Repoblika sy ny vahoaka malagasy manontolo ny filoham-pirenena Frantsay sy ny filoham-pirenena Amerikana amin'izao fankalazana ny fetiny fiverenan'ny fahaleovantena izao. Namafisin'ny filoha Donald Trump atao anatin'izany ny fanamafisana ny fiara-miasan'ny firenena roa tonta
indrindra eo amin'ny sehatra toe-karena sosialy. Namerina ny fiarabanany vahoaka malagasy sy ny filoha ihany koa izy tamin'ny nanatodisana fifidianana tanatin'ny filaminana. Ankoatr'io, nirary-sotaka izay ihany koa ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Fahatsiarovana tsara ho izy notazominy tamin'ny fionany sy ny filoha Andry Rajoelina iray volana lasa izay nandritry ny fitsidiana ofisialy natao tany Frantsa. Iny fionana iny dia nahafahantsika nanamafy ny finiavana iombonantsika, hanamafy orinasa hanome hery ny fifandraisana manokana misy eo amin'ny Frantsa sy Madagasikara. Ny asa goavana ataon'ny governemantanao momba ny fahaiza-mitantana, niady amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny kolikoly dia efa mba azo antoka ho an'ny vahoaka malagasy, ho an'ny mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara sy ho an'ireo mpampiasa vola vahiny. Fomba fijery vaovao no misokatra ho an'ny Madagasikara ary tiako ny hanamafy ny fahavononana fen'ny Frantsa hiaraka hiasa aminao indrindra amin'ny alalan'ny tondrozotra frantsay malagasy izay ho volavolaintsika miaraka, isan'ny nambarany tao anatin'ny taratasy nalevany. Tanjona eo amin'ny fiara-miasa raha nambarany ny fijerenany mikasika ny ranomasombe indiana toy ny fiarovana an-dranomasina sy ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Fa misy roapolo mianadahy ireo mpifaninana mpanamory Angidiby voaray taorian'ny fanadinana natao ny 12 sy 13 ny volana Jona lasa teo. Izy ireo arak'izany ny andraindraina hanamory Angidiby rehetra eo anivon'ny tafika anabakabaka. Fanadiny mampiona rakotoarso. Taorian'ny fiantsonam-pifaninana hanamora Angidiby izay nataony teo anivon'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena. Roapolo mianadahy no voafantina hanamory ny Angidiby izay tantaniny tafika anabakabaka ankehitriny aorian'ny fahavitan'ny fiofanan'izy ireo. Fifaninanana izay niezahana nanaraka ny fenitra iraisam-pirenena amin'ny mahasarotra sy miankina manaina ny asa miandry azy ireo, hoy ny tompon'andraikitry ny serasera ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena. Fifaninanana moa izy io ka nanaraka ny fenitra ny fanaovana ny fifaninanana izany fandaharam-potoana izany. Tsara marihana fa nanatrika ny fifaninanana rehetrarehetra mihitsy ny solitenany eo amin'ny mpiankoa mba isin'ny mangarara ary mba tsy isin'ny kolikoly sy ny zavatra tsy mety ao anatin'izany fanomanana sy fikarakarana ny fifananana izany. Izao moa dia tafiditra ao anatin'ny politika akapobean'ny fanjakana izay hamerina ny fandriampahalemana indray faranjaingana ary indrindra hamerina ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitondram-panjakana ary ny mpitandron'ny filaminana amin'ny alalan'ny fampiasana izany Angidiby izany eo amin'ny ireo asa fandriampahalemana. Ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ny ahafahany malagasy manamory ny Angidiby sy ny fiaramanidina rehetra izay ananany raha toa ka mbola ny vahiny no manao izany ankehitriny, hoy ny fanazavany filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Dia fananao recrutement ny ministère dia afaka fotoana fohy izany afaka volana vitsivitsy, volana latsaky ny herintaona eo dia tokony malagasy tanteraka amin'izay no mitondra an'ireto hélicoptère reto. Dia fantatro ny fahavononanareo, fantatro ny varisymponareo fa dia hiezaka hatranintsika mba hanome tokony vahoaka malagasy hoe mahandro fahalemana, hanao izay tratran'ny heritseritsika mba hatonga izay fandriampahalemana izay eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny firenena. Tanjona ao anatin'izao hetsika rehetra izao ny fanatanterana ny velorano napetraka ny amin'ny fanaovana ho laharam-pahamehana ny fanomezana asa ho an'ny malagasy hialana amin'ny fiankinan-doha any ivelany. Fa manamafy ny fiara-miasa misy amin'ny firenena malagasy sy ny firenena sinoa ny fifandraisana anjarantsika ao anatin'ny fionamben'ireo firenena miisa 9 any Chine izay nanomboka omaly. Misy olo tena firenena malagasy sy amin'izany ministry ny raraham-bahiny nainy André Tsitohaina. Henri Florio. Isan'ireo mandray anjara amin'ny fionatanterana any Chine ny firenena malagasy izay soloa ny ministry ny raraham-bahiny nainy André Tsitohaina tena any antoerana. Fiona izay iarahan'ireo mpandrindra ny fanentana ny fanarahamaso ny fionam-be any Beijing. Firenena Afrikanina 9 no mandray anjara ao anatin'izany. Fiona izay hanamafisana ny fifanankalozan-kevitra indrindra ny fiara-miasa eo amin'ny Chine sy Eurobank maro samihafa. Eurobank any antoerana izay hanome vola ho an'ny fanjakana malagasy ary tsy misy tambana. Tanjon'ny mpandray anjara ny hanamafisana ny ezaka sy ny fanamafisana orona, ny maromaritra raisana ary hitondra bebe kokory tombotsoa ho an'ny olona voakasika izany. Izay fiaonana izay moa dia fanamafisana ny fifandraisana misy eo amin'ny firenena malagasy sy ny Chine.
dia raha efa fantatsika moa zany fa ny Chine dia anisan'ny firenena voalohany amin'ny partenariat économique et commercial Madagascar. Noho izany dia tena zava-dehibe ny fifandraisana amin'ny firenena sinoa. Raha mahafantatra fa ao anatin'ny tetikasa sy vina IEM dia betsaka ireo foto-drafitrasa lehibe ho fanorenana sy ho fampandrosoana ny Madagasikara. Noho izany dia ilaina ny fifandraisana amin'ireny firenena matanjaka ireny satria betsaka ny traikefa, betsaka ihany koa ny fanampiana mety ho azo ho raisitsika malagasy. Ny firenena toy ny Chine dia manome don betsaka, manome ihany koa prêt izay tsy misy zanabola. Noho izany dia tena zava-dehibe no fanamafisana an'izany ary izay no anisan'ny antondian'ny ministra Rambahiny ny fandray sy ny fanakalo hevitra momba an'ireo fanatanterahana tetikasa maro fampandrosoana Madagasikara ireo. Nanamafy ihany koa ny mpitondra tenin'ny ministeran Rambahiny Sinoa ny amin'ny fifantoham-piara-miasa mba hisiany fampandrosoana maharitra. Fa ny ampiakatra hatrany amin'ny 530 isanjato ny tany fandrarana arabola eto Madagasikara no fanamban'ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra ato anatin'ny 5 taona. Tsy maintsy amafisina manoloana io ny fametrahana ivitoerana manakaiky ny mpanjifa. Yves Richard. Mifasarotany antota taratasy ny tanjana-bola ambony. Ny antoka takiana anivon'ny banky sy ivitoerana papindram-bola no antony namparisarisa ny malagasy. Andraraha arabola dray. Raha toka 700 ny malagasy no misitraka izany amin'ny ankapobeny, manodidina ny 5 hetsy ny manana akanty anivon'ny postra. Ny ampitombo izany anatin'ny fanatanterahana ny politika ampanjakana ny tanjon'ny ministeran'ny postra, ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny atao arak'aja mirindra, anatin'ny fampiroboroboana ny postra monnaie. Mpanjavatra tena voizina amin'izao zany dia ny fikirakirana arabola. Misy zany amin'izay ilay hoe tahiry isan-karazany izay efa nisy tato amin'ny postra. Raha tsy diso any amin'ny 10 hetsy any hoany n'olona manana compte ato amin'ny postra. Zao moa tonga koty ny postra monnaie ary ireo zavatra ireo hitambatra. Ny tanjona dia mbany akamaroan'ny malagasy hita fa ny any ambanivohitra no isitraka an'izao tota ao ataon'ny postra izao. Itoy amin'ny fanokafana ivitoerana fampindramam-bola amin'ny tanjana-bola ambany ezaka hoy ny ministran'ny postra, ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny atao arak'aja mirindra. Tanjona ny ampiakarana hatramin'ny 530 isanjato ny tany fandrarana arabola ao anatin'ny 5 taona sy ho tantsoroka ho an'ny mpandrara-madinika sy salantsalany izay mifanindran-dalana amin'ny tetikasa fiariana ny fitondram-panjakana. Tenenina foana hoe les banques ne prêtent qu'aux riches, tena marina zany ary marina kokoa zany eto Madagasikara. Any amin'ny pays manan-karena moa zareo efa manan-karena daholo, donc ny banque prête à tout le monde. Fa eto Madagasikara zareo zany tsy mampindrana fa tsy ny olona efa manam-bola sy manana antoka matanjaka be. Ka anao ezaka lehibe zay eo amin'ny postra zany mety atsoatsy tsika dia anangana microfinance ho an'ny postra mba ahafahantsika mamatsy vola amin'ireny mpivarotra kely madinidinika ireny rehefa sahirana zareo amin'ny fividianana amin'ny grossiste. Amatsy vola koa amin'ireny mpamboly sy biopy anao an'le tenen'ny président zany anisany anampy betsika amin'le resaka fiariana. Androany no notokanana tamin'ny fomba ofisialy amin'ny barao fa 420 ny postra malagasy etsy alasora. Ny totosana tamin'izany ihany koa ny fifanaovantsony mpiara-miasa teo amin'ny postra sy ny commune alasora momba ny fandoavana ny karaman'ny-piasa sy ny fikirakirana ny vola ny commune ao anatin'ny paiement de masse. Fananamafy ny sekretera-mpanjakana miadidin'ny gendarmerie afa-tsekena intsony fiparitany fitaovam-piadiana maro samihafa fitondran-tena tsy mendrika ary kolokolo misy eo anivon'ny gendarmerie pirenena. Araka izany isin'ny fananganana komity mpanara-maso. Fanadina Henri Florio. Nanomboka ny volana febroary lasa teo, gendarmerie isa 170 no nampiditra ponja. Vokatry ny tsy fanaran-dalàna eo ihany koa ny fanaovana kolikoly sy ny toetra tsy mendrika amin'ny mahampitandro filaminana azy. Ankoatra izay, misy 350 ireo armes de guerre trateky ny mpitandro filaminana teto amintsika. 20 amin'ireo ny mas 36, ny ambiny kosa Kalaknikov. Ankoatra izay ireo armes de sasa sy basy vita gasy. Raha ho an'ny taona 2010 sy 2020, misy 720 ireo gendarme matam-pirinasa lavon'ny dahalo. Tafiditra ao anatin'ny fanadiovana ny gendarmerie ny fanangana ny service de traitement et suivi à la doléance. Izay no nandraisana izay fanapahan-kevitra izay hoe andao raisina andraikitra amintsika gendarmerie. Atao anatin'ny gendarmerie dia niraisina izay andraikitra izay
ampatsevana ho an'ny rehetra zany a ny tena nahazahoana an'ireo fanadiovana ny gendarmerie betsaka reo dia le fananganana ny cellule moa nanaovana azy tamin'ny voaloha fa service izy zao service de traitement et suivi à la doléance zany hoe ao no miteny ny olona dia arovana ny mpaminay vaovao amarinina dia omena valiny koa izy rehefa aveo zany natratrarina zandary pritsykombakomba amin'ny dahalo mivarotra baly zany natratrarina zandary pritsykombakomba amin'ny dahalo mampindrana fitaovam-piadiana zany natratrarina zandary pritsykombakomba amin'ny jiola amin'ny resaka kidnapping tany ambanivohitra na ny kidnapping teto andrenivohitra zay no mafisy ny sekretera-panjakana miadidiny zandarmeria hatrany fa tsy ekena intsony ny fiparitana basy eto amintsika hisy ihany koa ny fananganana komiti raisana mba entina hijerena tompona andraikitra ireo basy izay miparitaka ireo tena tsy eken'ny saiky mihitsy le fitaovam-piadiana miparitaka io satria fitaovam-piadiana miparitaka io dia avy amintsika io tsoahako zany ny polisa tsoahako ny tafika fa iresaka amin'ny zandary io fitaovam-piadiana io tsisy manina an'io afa-tsy tsika ny zava-misy nefany raha ohatra ka amentsika na mpanofaitsika ny jiola ny fitaovam-piadiana na mibala na ny fitaovam-piadiana basy zany dia aza mieritreritra nareo fa tsy avoanareo zany raha mibala mbola azo ekena fa raha hoe kalaknikov masy 36 tena tsy azo ekena efa nyresaka ny ministra anankitelo zay ministra anankitelo atsangana le komity mandiniky mitady an'ireo basy reo aniza ny tompon'ireo za zany dia manome baika atsika atao amin'ny gendarmerie dia mingavy ny eo amin'ny tafika sy ny eo amin'ny polisy firenena aloha mba atao faran'izay aingana efa volana meritsika fampiresaka an'izay mba ao anatiny hatramin'ny volana ohatra mifantatra hoe type kalaknikov ty ianina naneo ao iza ny tompony ndraiky tamin'ny voahany izy io tamin'ny ity androany ity nisy ny fitokanana zava-bita teo anivon'ny zandarmerie pirenena tetsy amin'ny tobara tsy mandrava ankoatra izay fitaovana maro izay entina natetarana ny asan'ny zandarmerie ihany koa natolotra androany fitaovana izay manaraka ny fenitra sy mahiry vaika hiadina amin'ny asan-dalo sy hitandrona ny filaminana fa miompana amin'ny fanomanana ny tsiraray ny fankalazana ny fety-pirenena ny fanadadiana ny raha ny agence capsule sy Cool TV FM maro amin'ireo izay nanontaniana no nanambara fa fikarakarana sakafo miavaka amin'ny ny andavanandro no entina anamarinana izany miantarandriana Manahoana ny fanomanana ny fetin'ny fahaleovan-tena izay indray ny fanontaniana napetraky ny agence capsule sy ny Cool TV tamin'ny olona 720 taona mihoatra ny 12 sy 13 ny volana Jona lasa teo. Ny maro indrindra tamin'ny anontaniana izany hoe ny 700 nanambara fa ho atao tsara ny sakafo amin'ny fotoana io. 700 ny laza ny ijery matso ary tsangatsangany araka amin'ny fianakaviana ny nambara ny 700 anontaniana. Manoloana ny famaron'ireo misafidy ny anamarika ny fankalazana amin'ny alalan'ny fikarakarana sakafo miavaka io, maro ny vidin'entana eny an-tsena niakatra. Sakay dia poivre vera, dia tsikelikely, dia kombava. Le prix-n'entana zany raha voakarina dia tsy mahasaly olona dia le prix taloha ihany zany no tazomina. Ohatriny na ohatra 25 000, dia 20 000, dia 15 000, dia 10 000 ny masonkarena angalana azy zany no miakatra. Rehefa mba nalakolako ihany azy zao mara izay raha folo angamba ny lafo. Rehefa le andavanandro iny tsy taitaika kely zany dia tsy hita hoe zao izy na zao. Niakatra biby nefa ny angalana azy nefa mety amiky zay biby zao rehefa mba miady varotra izy dia ameko e. Manombana telonjato dia miady varotra dimanjato dia ameko. Etsy ankilany toerana maro no ahitana hetsika samihafa mandritra izao fankalazana izao. Fanzaraina avary menaka akoho ny mpiasa rehetra ao anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany toeram-pirenena ary ny asa vaventy eto andrenivohitra sy tany amin'ny faritra ary ny ekipan'ny Makido Madagasikara tamin'ity androany ity manoloana ny fankalazana ny fety-pirenena. Miantarandriana voatra. Mpiasa ao anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany
toeram-ponenana ary ny asa vaventy mizaraina vary, menaka ary akoho amin'izao fankalazana ny 520 taona ny verenan'ny fahaleovantena izao. Fa volan'ny ministera, volam-panjakana, fandaminana anatiny natao mba handraisantsika ihany koa vasoa volam-panjakana amin'izao andro fety ny asaramanitra izao. Mahatratra 300 sy 4 arivo tsika ny eto Antananarivo fotsiny. Dia mbola misy namantsika mpiara-miasa eny amin'ny faritany mba natao izay itovizana ihany koa amin'izao asaramanitra izao. Dia fanaliana dia mba samy vita fety sambatra daholo isaky ny tokantrano tsirairay avy. Arak'io, tsy ny teto Antananarivo ihany no nisitraka izany fa ny tany amin'ny faritra rehetra ihany koa. Amin'ny maha-ministra mpiainy ekipa Makido Madagasikara ny ministra Ady Soandriananarivelo, nisitraka ireo fanomezana ireo ihany koa ny ekipa. Nisy nandritra io ny fanomezana nomeny mpiasa ny ministra Ofi Soranazy. Ankoatra ny firarian-tsoa, nanamafy ity farany fa hiara anatratra ny tanjona apetraky ny fitondram-panjakana ny rehetra. Tokony amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorian'izay ny atatsika mahakasika ny fanampiana izay ataon'ny vondrona Filatex fa io ihany koa mahakasika ny fifaninana Motostore show rehefa avy eo ary. Miaraka mbare arahiara segondra ny miantso telma miaraka mora 500 mahazo entre 10 ariary 20 SMS sy na 20 mégaoctets internet en vidiny 10 ariary mondy sindrio ny dièse 322 étoile 20 dièse. See, I was pissed at you. I was mad too. Now here's what I'm gonna do. Remember all the good times that we shared. Remember everything that we did together. If we can work it out, girl, there is no doubt. You know I've had some doubt. I know our debt to love has been paid. I paid that bill. 'Cause you're my best friend to the end. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Total, partenaire du football africain. Vous aussi, préservez votre patrimoine avec l'assurance incendie. Art, vivre et entreprendre en toute sérénité. La vache qui rit, ça demande cire. Nous m'en pas tout malérie. Nis calcium, si vitamine, arferayan Q. Mas fafnareta nerinya kis. Et fanan lebeyan Q. La vache qui rit, ouf nash tout loin de now. Veneto amin'ny fampalalam-baovao sika fa ao anatin'izao fanamariana ny tsingeritaona fa 7 taona niverenan'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara izao tsy nanadiny ireo ray aman-dreny ny vondrona Filatex io na saina. Toy ny mahazatra azy tsy nanadino nanampy ny mpiarabelona ny vondrona Filatex amin'izao asa ramanitra izao. Body fotsy, vary, menaka, labozisy nofokena amin'ny tampihavanana, fitaovana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ary kilalao andreo ankizy natao famorana no natolotra izy ireo an'ny mponina natao talata-maty. Itsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamarena ny tsingeritaona fa 7 niverenan'ny fahaleovantenan'ny Madagasikara. Ny zavatra atao izany dia
noho ny ny fiarah-miasa zany eo amin'ny commune sy ny groupe Filatex zay namaly ny etaeta ny commune talata maty zahay satria rehefa ohatr'izao izy ireo zany dia manao famorana ho an'ny ankizy manampy ny zokiolona koa satria raha manala eto amintsika ny zokiolona somary sahirana ihany dia tonga izahay zany namaly ny antsony tondra botifotsy firakotra, vary, menaka, labosy, biscuit sy zavatra maro samihafa. Dia ankoatran'izay zay nandray anjara koa zany eo amin'ny le fanaovana famokana zay ankoatr'izay dia mbola misy ihany koa zany ny fanonaterana fanomezanay zavatra mitovitovy amin'izay fa sy tena ohatr'izay hoe vary, menaka, arendrina any amin'ny fokontany samihafa any amin'ny tany Rivorenivohitra sy ety amin'ity faritra. Nitondra ny teny fisaorana manoloana izao fanampina natao ny vondrona Filatex izao ny ben'ny tanàna ny talata maty. Ary hitanay tena efa zava-dehibe tokoa raha zao zavatra ataondrareo zao satria dia raha misy ary ny vola mety hivoaka amin'ny commune mety andeha atao hoe apahatelo na apahaefatra vola tokony mivoaka angamba raha be be sisa fa ny kabetsahany zany dia efa fatirahany-drareo ao amin'ny groupe Filatex dia ny ahazo ny tombotsoa amin'izy ireo zany dia reo solitena sahirana any fokontany izay efa mahatratra ho arivo mahery no fitambaran'izy ireo dia eo koa ny zokiolona maromaro isaky ny fokontany any dia eo koa ny kilonga ny fokontany any dia ny mpiasan'ny commune izay mahazo anjara koa anatin'ny mpiasan'ny commune mahatratra eo amin'ny 200 latsaka kely eo hatrany fokontany zany dia azo isitraka andeto zavatra zay tao avokoa dia makasitraka makatelona ny groupe Filatex zay amin'izany ary iny zay fa tsy amin'ny ty ihany izy ny mitaterana zany fa amin'ny fotoana rehetra zay sy ny fiarah-miasa aminay zany. Ankoatra ity hetsika ity isy ny fanomezana fanampiana ho an'ireo olona sahirana sy tsy manan-kialofana ho tanterahany vondrona Filatex sy ireo mpiara-miasa aminy natao hanampiana ny mpiara-belona amin'izao asaramanitra izao. Fahasahalan'ireo fifaninanana any ivelany ny Moto Store Show izay ho tanterahana eny amin'ny CCI Ivato ny 7 sy 30 ny volana Jona ho avy izao hoy ny mpikarakara. Eo ampanamboarana ny pista ankehitriny ary vita amin'ny alakamisy izao ny asa rehetra fanadina. Donc il va y avoir une douzaine d'obstacles, 12-14 obstacles sur un tracé qui fait 820 mètres de longueur. Pas ici. Et les pilotes, ils auront l'opportunité de venir faire les essais libres le vendredi après-midi, c'est vendredi, et les samedis matins. Les samedis matins, il y aura aussi la visite technique et les inscriptions pour la course. Donc les gens, les pilotes notamment, pourront décider s'y faire la course. Sinon après, juste derrière ici, à 100 mètres d'ici, il y aura la deuxième spéciale qui fait partie de l'épreuve du championnat, qui est une spéciale classique d'enduro cross-test sur terre, qui est juste à côté, qui va faire à peu près 1 km 500 à peu près. Voici le départ. Bien sûr, tout sera balisé avant la course. Le départ sera ici même. Et tout de suite, le premier obstacle. Le premier obstacle, c'est un grand classique de spécial extrême. Ce sont les pneus engins. Et en fait, on les négocie avec une simple impulsion pour monter dessus. Et après, on se laisse passer, on laisse aller la moto pour passer de l'autre côté. En fait, ces deux plateaux en bois ont été conçus pour qu'on puisse poser dessus des grosses pierres. Donc, il va y avoir 2 pierriers artificiels. Et pour protéger les goudrons, on a mis du bois. Et les pilotes, ils vont arriver dessus et ils vont devoir négocier la difficulté des grosses pierres qui vont avoir un effet de franchissement, tout simplement. Ça, c'est le passage Ben à ordures. Il n'est pas encore terminé, hein, donc il y aura un accès pour monter dessus de l'autre côté, qui sera facile. On se laisse descendre à l'intérieur de la benne, et après avec une impulsion, un peu comme de l'autre côté, on sort de la benne avec un seul élan,
et on continue par là. Donc, ici aussi c'est un grand classique de spécial extrême, c'est les troncs d'arbres dans les virages. Les pilotes vont arriver par tout au fond là-bas, où il y a le poteau là-bas. Ils vont faire toute la ligne droite sur la terre, c'est le seul bout de terre qu'on a trouvé. Et arrivé ici à la fin, voilà, on a un petit appel saut qui va permettre aux pilotes de passer de l'autre côté du canal. Parce qu'il y a un petit canal. En venant du petit saut qu'on a vu tout à l'heure, là-bas, ligne droite ici, il y aura un porte-char ici qui arrive d'un peu de temps. On va monter sur un porte-char, on descend du porte-char pour sauter ici, passer de l'autre côté du conteneur. On fait une sorte de 8. On revient comme ça et on remonte sur le conteneur ici à l'aide de ces deux passerelles. On le monte et on le descend. Fatotosa tamin'ity androany ity teny amin'ny AFT Andavamamba ny dingana famaranana tamin'ny fifanana di aintsoaintso fiantsana tononkalo ary toa-kevitra izay nikarakarain'ny fiadidinin'ny Repoblika tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamarihana ny fasivy amby 50 taona niverenan'ny fahaleovan-tenan'ny Madagasikara io nasaina. Santinony tamin'ireo mpandray anjara tafiakatra amin'ny dingan'ny famaranana tamin'ny fifananana izay nokarakarain'ny fiadidinan'ny Repoblika ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera ary ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ireto tanora ireto maneho ny fitiavan-tanindrazana ny maha-malagasy amin'ny alalan'ny soradi aintsoaintso. Nisy ihany koa ny fifananana fiantsana tononkalo ary toan-kevitra. Ity fifananana ity izay notanterahana manerana ny Madagasikara ary androany no nanatanterahana ny famaranana. Manodidina ny 50 eo ireo mpandray anjara tamin'ity dingana famaranana ity dia ny rahantsika nahita teo moa zany ny vokatra ary ny loka izay azon'ireo mpifanenandreo ihany koa. Andray anjara amin'ny podium ho tanterahana rapitso ireo mpandresy tamin'ny fifananana fiantsana tononkalo toan-kevitra ary ity aintsoaintso. Za dia andeha ho any Mahamasina any dia ny programako zao isotsosotso labera kely misaotraotra. Manao na fahitanao baptiste amin'ny fotoana ity? Mba nafinaritra ihany aloha zany raha hoe fanomanana raha ho ana manokana. Satria nitaditady vola kely dia si série vetsika sa mbola hitady? Mbola vao mety hitady any mahita anazy. Ndeha hitondra ny ankizy lalao hijery afomanga. Satria zay zany mba fifalian'ilay ankizy hoe mba feno neza zany fa fahatsiarovana fifaliana ho an'ilay ankizy le hitondra anazy dia hijery ilay afomanga dia hitondra anazy lalao arendrina. Manao na ny fahitaonao 26 tamin'iny? Miavaka ny hatramin'izay sady voafehy tsara ny lalàna no mandeha tsara ara-dalàna daholo ny zavatra rehetra. Hitondra zazady hijery afomanga izay. Manao na ny fahitaonao 26 tamin'ity fotoana ity? Ohatra nalaza be izy aloha nalaza tsara mihitsy. Ahoana ny filaminana ny rehetrarehetra? Hatreto aloha mbola tsisy hoe vaovao be nefa ety mafanafana tokony hoe fa vaovao be tsisy ninina zao. Firaritso ho an'ny vahoaka? Ay mirariso an'ny vahoaka malagasy anao fety sambatra daholo tsika rehetrarehetra e.
Tena niavaka no misy atao inona mampiavaka le izy tena zava-detra na filaminana na fiainan'ny olona raha tena milamina mihitsy tany filaminana betaka amin'ny manera anazy dia manana rehetra pointy dia misy daholo firaretsohany malagasy ho an'ny mihitsy fa mihokatry ny tena taona mafety manaraka 26 février fahadimampah enimpolo taonan'ny malagasy rehetra ndray sy ny filohan'raha fety mozika manao fety sambatra daholo dia tsaka fety daholo milanonaka kely daholo raky izy mahafinaritra be re izy tena hoe miavaka be zany miavaka hatramin'izay mihitsy mahafinaritra be foana zany manam-bataona zany mahafinaritra am'ty zany hoe mba tenana manaraka raha soatsika voaka malagasy zany amin'ny taona manaraka zany mba ho finaritra ohatr' zao foana zany mahafinaritra ohatr' zao mba iaina tanteraka ao anatin'ny filaminana bebe kokoa noho izao zany fa tena lamba be zany tamin'ity dia mba hirarina zany mba hoe afinaritra be noho ohatr' zao zany amin'ny herintaona nafinaritra be mihitsy sady nahafapoa dia tena nafinaritra be mihitsy ne nanahoana filaminana tamin'ny filaminana tena tsara tena nafinaritra be tena mena mihitsy milamina be tsisy mafinaritra mafinaritra be le afimanga dia miavaka ny amin'ny taona hatramin'izay zany e lasa lava be le izy lasa didairasaka fefany lasa sakadiny teo aloha ary ny filaminana nanahoana ramse amin'ny filaminana milamina be ka tena milamina firaritso alefanao ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny taona ho avy sy amin'izao firaritso alefa ho an'ny vahoaka malagasy zany dia mirary fety tsara antsika vahoaka malagasy tsy akanavaka dia maiza amin'ny fety am-pifaliana dia hotratry ny rapitso 26 juin daholo ento am-pamaranana sy ho fanaovantsika veloma dia indro ireo sary azo io hariva io momba ny arendrana sy afomanga teny anosy teny soafa tsara daholo tompoko La vache qui rit. Narainao teo ny vaovao miaraka aminy La vache qui rit. Au final, tu as tout le loin. Le journal vous a été présenté par Aro, miaina sy miaro, mandry voniny vato. La 4G Batelma vous a présenté Ni vavao.